Isan'ny lalam-pirenena anjakan'ny dorotanety saika isan-taona be izao lalam-pirenena fahaefatrainy mampitohy an'i Majangarenivohitra sy Antananarivo. Tafiditra eo anelanelan-dalana misy io lalam-pirenena fahaefatra io ny fokontany Ambovondramanesy. Sahirana ny mponina amin'izao fotoana izao, maina ny tany, ritra ny rano, na ny rano sotroina ary manahirana ny mponina. Nanaovany se fokontany Antsoavo izany. Noho ny hetraketraky ny natiora araka izany, nisy ny fiovana ara-toetrandro teto amintsika. Ny zaka ny vokadratsiny izany ny fokontany Ambovondramanesy. Nisy fiantraikany amin'ny vidimbary io fiovana toetrandro amin'izao fotoana izao. Raha ny tokony ho izy, efa tokony ny vidina amin'ny vidiny 800 ariary rehefa akaiky ny fetim-pirenena tahaka izao ny kapoakambary iray any Ambovondramanesy. Tsy mbola izay nefa ny zava-misy ankehitriny. Zao zao 500 kapoaka zao. Tsinona ny farany ambony? Farany ambony zao 50-50. Misy manao 100. Inona mahatonga an'izany? Mahatonga an'izany tanimbary tsy voaketsa, rano tsisy, orana tsisy. Isan-taona rehefa akaiky fetin'ny 26 tokony ho tiana vidim-bary? 200 kapoaka ohatran'izao. 200 atsotsoana mihitsy. Aiza moa ny tanimbary eto Ambovondramanesy? Misy firy hektara io raha? Avarabaraka fa tsy tadidiko le hoe hektara hoe zao na hoe zao fa avarabaraka misy tanimbary malalaka sy mihitsy. Ovina zao ny vary niakatra farany? Tamin'ny volana avrila. Zao fa tsisy vary tsy. Inona izany zao ny volen'olona eto? Efa mipetraka. Namana varivary. Mazava ho azy araka izany fa ny fiveloman'ny mponina eto Ambovondramanesy amin'izao fotoana izao dia ny valotra anikotrana. Valotra ihany koa brosety tahaky ny mahazatra afantarany maro azy mandra-pahatongavany rotsakorana indray.